Rahazaivina kosa ny volana desambra 2024 no nisehon'ilay raharaha Natsiravina nafatesana olona teno teny Ambohimailala teny Serera iray ary no fantatra fa voaroy eo anatin'ity raharaha ity ary nahitana porofo maromaro ihany koa. Voasambotra mitandro ny filaminana ny efitra jolay lasa teo ho ny tovolaray voaroy io tompon'antoka tamin'ilay raharavon'olona Matsiravina ary nahafatesan'olona telo teny Ambohimailala izay nitranga ny 20 desambra 2024. Maro ireo porofo voangana taorian'ny fanadihadiana nataon'ny mpitandro ny filaminana ka nahafana miapanga ity tovolahy ity hoy ny commissaire Andrianirina Alain Bruno DPJ. Rehefa mivaly ny réquisition izay natao dia fantatra ny olona mitazona sy nampiasa an'io telefônina io nanomboka tamin'ny volana desambra izay nahavery azy hatramin'ny volana jona lasa teo 2024 zany dia mitadiavina io olona io tsy hitako io olona io fa ny olona ny fanerasera tamin'ilay telefôna no fantatra dia io no natsona dia io amin'izay no nanondro hoe fantatro io olona io ihany ny anarany dia ny sambory io olona io vao samy tao io olona io amin'izao fotoana izao. Rehefa natao ny fanadihadiana isan-karazany zany dia nisy olona nilaza fa nahita an'ity olona vao sambotra ity niaraka tamin'ny tatokovavy maty teny amin'ny faritra manodidina ny toerana nahitana ny fatin'izy ireo. Ny hariva zany nisy nahita teny zany ity olona vao sambotra ity sy le gorety zany dia io olona io koa io olona vao sambotra dia ohatrany zavatra ve sa ahoana fa rehefa tamin'le fiaonany zareo teny amin'ny Maremasay ny 7 desambra 2024 dia hita nakasary dia aka tamin'izy teny reto daholo io lehilahy io fa tonga tokoa ny fisambokana zany dia voaporofo fa izy marina io. Dia ny akanjo nanaovany tamin'ny fotoana io le teny amin'ny Maremasay dia azo sary koa tamin'izay fotoana izay azo sary le akanjo nanaovany. Rehefa natao ny fanadihadiana ny récupérer n'ity téléphone ity zay ity téléphone ity efa nepita namidiny le fahabien zany ity téléphone ity dia hita tany amin'le olona ny varotany an'le téléphone koa le akanjo nanaovany teny Maremasay. Mety ny fisian'ny fahamaliana ny fototry ny von'olona Matsiravina hoy hatrany ny DPJ. Atolotra ny fampanohavana ato ity tovolahy voaroy ity. Fanasiany mpitandro ny filaminana resaka ihany koa no mikasika ny fandefasan'olona miasa any ivelany izay voararany didim-panjakana tamin'ny 9 aogositra 2024 koa no voasambotra ny talata lasa teo. Amin'izao fotoana dia misy manandrana indray makaty mandala ato Maurice indray zareo milaza hoe hiaso Maurice fa ny tena atondia tsy jay loatra tsy hijanonao Maurice fa tonga dia efa misy mandray indray dia efa mandray be hafa indray izy eo dia izy manondia makany amin'ireo tany andrarana izay anakana ny fotoana mpanjakana malagasy azy ireo. Manoloana zay zany dia nandray ndraikitra zay teto dia maly dia nisy olona 400 voasambotra teo am-pikarakarana taratasy andehanana andeha hiasa any ivelany. Niaraka tamin'ireo 400 ireo dia nisy tompon'andraikitra na agence de placement anankiray dia misy ihany koa olona anankiroa ankoatran'ireo izay mpaniera hoy isika mpaniera amin'ny fitadiavana olona na fikarakarana taratasy. Rehefa natao ny fanadihadiana dia tamin'ireo 400 ireo zany ankoatran'ny fanekeny zareo fa hoe tena andeha ho any Arabie Saoudite izy tonga dia nanaiky izy hoe andeha reto olona reto fa ny tena gravy ao anatiny dia misy zaza tsy ampy taona tompoko efa nomboka alefan'ny zareo makany dia nisy 15 taona anankiroa dia 17 taona anankiray. Amin'ny mahazaza tsy ampy taona azy aloha ihany fa mbola zavatra gravy ao anatin'izay dia efa nahavitan'ireo karapanondro ireo olona reo reto dia lazainy fa raha 12 taona 13 taona 14 taona. Efa fatapatatra kosa ny nakakerin'ilay Mauricianina teny Ambato rehefa misy ny filazana fikarohan'ilay olona voaroy na havanina izany. Raha niakatra ny fiakarana Ambato be izy nisy nandona satria hita misy pempo amin'ny faritra aorianan'le fiarakodiany dia nijanona izy zany dia teo izy nalaina kely. Raha ny fanadihadiana izay nataonay taty amin'ny lafa mpanao famotorana aty amin'ny service central des affaires criminelles dia misy olona izay atao hoe Sola na Ranayvson Augustin no anisany naka an'le tompon'andraikitry ny Godisy
tamin'ny taona 1 sy 10. Aminay zany a satria mitovitovy le fomba nampiasaina tamin'ireo fotoana ireo a dia isan'ny ahihinay koa zany a ty saola ty a ho mety nahavita naka an'io rambojony io a tamin'ny zoma lasa teo.